Anio Sabotsy, fahatelon'ny volana Janoary, taona 2022. Evanjely Masina nosoratan'i Masina Joany, nalaina tao amin'ny toko voalohany, andininy 720 hatramin'ny 430. Indro ny Zanak'Ondrin'Andriamanitra. Nony nahitany Jesoa nanatona azy Joany Batista, dia nanao hoe: Indro ny Zanak'Ondrin'Andriamanitra, Indro ilay manala ny fahotan'ny olona. Izy ilay nantsoiko hoe misy lehilahy avy ao aoriako, ary fa tonga eo alohako, satria talohako izy, ary izao tsy nahalala azy, fa mba ampisehoana azy amin'ny Israely no nahatongavako manao batemy amin'ny rano. Ary nilaza marina i Joany nanao hoe: efa hitako ny Fanahy Masina, nihidinan'ny amin'ny an-danitra toy ny voromailala, ka nitoetra teo amboniny, ary izao tsy nahalala azy, fa izay nanirakahy hanao batemy amin'ny rano no nilaza tamiko hoe: izay hitanao hidinan'ny Fanahy Masina sy toerany eo amboniny no ilay manao batemy amin'ny Fanahy Masina. Ary nahita aho ka milaza marina fa izy ny Zanak'Andriamanitra. Izany ary ny tenin'ny Tompo, derany eo anao ry Kristy.